Tosidra ambony na hypertension artérielle. Ny artère izay lalan-drà mitondra sakafo avy any amin'ny fo hamelomana ny nofo dia mizara ankoso telo: intima any anatiny, media muscle eo antenantenany ary adventice eny ivelany. Ny lalan-drà dia mety ho tratran'ny athérome na athérosclérose izay fahasimbany intima anivon'ireo artère antonony sy lehibe, ohatra aorte, fonon'ny fo, ati-doha, tongotra, noho ny fiangonan'ny singa anivony toa ny tavy sy lipida, siramamy, singan-drà sy ny sisa sy ny sisa. Mety ho tratran'ny anévrisme koa ny lalan-drà, izay tsy inona fa fibontsonan'ny artère amin'ny toerana iray ka mamorona paosy misy vavany tery antsoina hoe collet mifandray amin'ilay lalan-drà. Misy koa ny dissection izay fiandahan'ny intima sy media ka miteraka paosy manangona rà antsoina hoe fosse chenale mifandray amin'ny lalan-drà lazaina hoe vraie chenale amin'ny alalan'ny lavaka kely antsoina hoe flap. Antsoina hoe ischémie ny fiainan'ny rà tonga amin'ny taova iray izay miteraka tsy fanarahan'ny filàny sy ny oxygène azony antsoina hoe hypoxie. Ny hypoxie dia miteraka olana na fiatoan'ny fiasan'ilay taova na famokaran'ilay taova poizina. Ny aorta dia anisan'ny artère voalohany indrindra mivoaka amin'ny fo. Mizara efatra izy araka ny toerany misy azy: ascendant vao mivoaka amin'ny fo, arc miolaka midina, thoracique ny tapany anatin'ny tratra ary abdominal ny tapany anaty kibo. Ny néphron izay singa fototry ny fo dia mizara ho glomérule, tubule rénaux, mitsinjara ho proximal, anse sy distal ary collecteur. Ny vo dia mamerina amin'ny laoniny vatana, atao hoe homéostasie, hita soritra amin'ny fanariana pipi amin'ny alalan'ny fandrindrana hormone sy tosi-drà ary rano amin'ny vatana. Miandraikitra amin'ny fanadiovana ny vatana koa izy amin'ny fanariana loto sy poizina amin'ny rà. Mizara telo ny fonon'ny maso aty aoriana: ny sclérotique izay hita eny ivelany indrindra, toy ny cornée avy eny aloha miaro ny voamaso; ny choroïde afovoany izay feno lalan-drà; ary farany ny rétine anatiny indrindra mamantatra sary amin'ny alalan'ny photorécepteur mpandray hazavana sy ny neurone singa fototry ny fibaikoana ny vatana. Antsoina hoe facteur de risque cardiovasculaire ny toe-batana na aretina na fomba fiaina mampitombo ny chance ahavoan'ny aretin'ny fo sy ny lalan-drà olona iray amin'ny alalan'ny athérome. Ny risque dia mety ho faible na moyen na élevé. Ny famaritana an'ireo no mibaiko ny fomba fitsaboana. Ireo facteur de risque cardiovasculaire dia mety tsy azo ovaina, toa ny taona mandroso izay matetika manodidina ny 3 taona, ny mahalelan'ny olona iray, ny tarazo ary raha sendra efa voa izy dia oloana. Misy koa ny azo ahitsy tahaka ny tosi-drà ambony, ny diabeta, ny olana menaka sy ny hatavezana. Ny sigara. Misy karazana fanabeazanaizana sy ny tsy fihetsehana ary ny fahatsetsenan'ny carotide artère avy amin'ny fo mamatso ny loha aty aloha. Antsoina hoe tension artérielle havoezina amin'ny TA ny fianjanan'ny artère na lalan-drà mitondra rà avy any amin'ny fo mamelona ny nofo. Antsoina hoe systole ny contraction ataon'ny hozatra amin'ny fo ka mahatonga azy hamoaka rà, ary diastole kosa ny fotoana mampivotsitra ny hozatra ka hanangona ny rà indray. Noho izany, rehefa systole dia mibosesika ny rà miditra amin'ny artère ka ambony ny PAS na pression artérielle systolique. Rehefa diastole kosa dia mihena izy ireo ka manome refy ambany dia ny PAD
na pression artérielle diastolique. Ireo mari-drefo ireo dia azo amin'ny alalan'ny tensiomètre mpandrefy tosi-drà. Ny refin'ny TA na tension artérielle dia mety ho millimètre de mercure ka manome anjatony na centimètre de mercure ka manome ampolony. Marina fa ny refo voalohany dia pression artérielle systolique ary ny faharoa dia pression artérielle diastolique. Ny tosi-drà normal dia misy karazany telo ka mety ho optimal raha latsaky ny 20 ny pression artérielle systolique ary latsaky ny 20 ny pression artérielle diastolique. Normotension raha latsaky ny 30 ny pression artérielle systolique ary latsaky ny 5 ny pression artérielle diastolique. Limite kosa raha latsaky ny 20 ny pression artérielle systolique ary latsaky ny 90 ny pression artérielle diastolique. Ny hypertension artérielle dia misy karazany telo ihany koa. Lazaina hoe légère izy raha latsaky ny 10 ny pression artérielle systolique ary latsaky ny 10 ny pression artérielle diastolique. Modéré raha latsaky ny 20 ny pression artérielle systolique ary latsaky ny 10 ny pression artérielle diastolique. Ary farany sévère raha mahery ny 20 ny pression artérielle systolique ary mahery ny 10 ny pression artérielle diastolique. Inona avy ary ireo fahasimbana ataova, izany hoe ireo riska ateraky ny tosi-drà ambony? Voalohany indrindra, ny fahavoazan'ny fo, dia ny insuffisance cardiaque ateraky ny atao hoe cardiopathie hypertensive izay ampitombony tosi-drà ambony 5 ny fiaviany. Ny insuffisance cardiaque dia tsy fahavitan'ny fo ny asany mamatsy rà araka ny filan'ny vatana na dia mahazo rà ara-dalàna aza izy. Misy koa ny insuffisance coronaire izay ampitombony tosi-drà ambony 3 ny fiaviany. Ny insuffisance coronaire dia tsy fahavitan'ny artère coronaire, lalan-drà kely, mpamelona ny fo ny asany. Mety ho voa ihany koa ireo lalan-drà lehibe ka misy ny anévrisme mahazo ny aorte abdominale, hafoezana amin'ny hoe A sy ny dissection amin'ny aorte. Ny fahavoazan'ny antidote dia antsoina hoe accident vasculaire cérébraux izay ampitombony tosi-drà ambony 7 ny riska hiaviany. Ny AVC na accident vasculaire cérébraux dia fahasimbany lalan-drà amin'ny antidote izay mety ho tsentsina ka antsoina hoe AVC ischémique na vaky ka antsoina AVC hémorragique. Marina anefa fa ny tomodensitométrie na scanner ihany no ahafahana manavaka azy. Ny AVC ischémique dia mety ho constitué hafoezana amin'ny hoe AIC raha maharitra ka miteraka fahasamponana be, na koa transitoire raha tsy mihoatra ny 420 ora ny fambara. Ny carotide no matetika voa amin'ny accident vasculaire cérébraux ateraky ny tosi-drà ambony. Raha ny tongotra ny voa dia manome ny atao hoe artéropathie oblitérante des membres inférieurs na AOMI izay ampitombony tosi-drà ambony 3 ny riska hiaviany. Ny artéropathie oblitérante des membres inférieurs na aretin'ny lalan-drà mpamatsy ny tongotra. Ny fahavoazan'ny fo dia miteraka insuffisance rénale, izany hoe tsy fahavitan'ny vony homéostasie sy ny fanariana pipi izay mety ho vokatry ny fahasimbany glomérule. Ateroma amin'ny artère rénale mpamatsy ny fo na néphro-angiosclérose artériolaire izay athérosclérose mahazo ny lalan-drà kely mpamatsy ny fo. Raha mahazo ny maso ny fiakaran'ny tosi-drà dia mety hiteraka ny atao hoe rétinopathie hypertensive na fahasimban'ny rétine vokatry ny hypertension artérielle izay mety hahafaran'ny fahatsambana. Ary farany, ny fahafatesana dia ampitombony tosi-drà ambony 2 ny riska hiaviany. Toa ny ahoana ny fandraisana antanana tosi-drà ambony?
Ezahana ahazoana ho normalina ny tension artérielle. Karohina ka tsaboana ny voka-dratsiny. Karohina ary raisina an-tanana koa ireo facteur de risque azo ahitsy amin'ny alalan'ny fanafody sy fanatsarana fomba fiaina na hoe règle hygiéno-diététique. Ary mila fanaraha-maso mavitrika amin'ny dokotera. Mino izahay fa nanampy anao hahazo ny tosi-drà ambony na hypertension artérielle sy ny vokany ity horonan-tsary ity. Raha misy fanamarihana, fanampiana na fiaraha-miasa dia vonoina izahay ifampidinika ka entanina ianao hitsidika amin'ny pejy Facebook-ny Centre de Santé Mahefà Anosy Sato Est ary handefa mesazy privé aminay raha ilain'izany. Mankasitraka indrindra tompoko.